dia mpitomboana amintsika hatrany ny riavana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Faly miarabantsika amin'izao alahady fa 20 ny volana aprily taona 2024 izao. Ivavaka isika alohan'ny andrenesana ny afatra amin'izao fandarana logos alahady maraina izao. Andriamanitra misaotranao zahay noho ny famindramponao fa nofoazonao ty maraina ity ka tratra izao maraina izao. Mino aho fa manakolazaina aminay indray ianao amin'izao matonda entinao mitanila eto ka dia aoka ianao mibitsika anay mandrakariva amin'ny alalan'ny teninao. Misaotra Jesosy. Amen. Ny tenin'ny soratra masina izay akatsika ny afatra amin'ity alahady maraina ity dia arak'izay hita ao amin'ny epistily voalohany nosoratan'i Petera. Petera voalohany toko voalohany ny andininy 17 ka hatramin'ny andininy 120. Petera voalohany toko voalohany ny andininy 17 ka hatramin'ny 120. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy tompontsika. Ary raha ilay tsy mizatavan'olona fa mitsara araka ny asan'izy rehetra no antsonareo hoe ray dia mitondra tena amin'ny fahatahorana mandritra ny andro ny fivahiniananareo ety. Fa fantatrareo fa tsy zavatra mety ho simba tahaka ny volafotsy sy ny volamena no nanavotana anareo tamin'ny fitondrantena dala izay azonareo tamin'ny entin-drazana. Fa ny rasoan'i Kristy toy ny rano zanak'ondry tsy misy kilema ary tsy misy bentibentina. Izay fantatra raha teo fony tsy mbola ary ny fandroana zao tontolo izao fa efa naseho tamin'izao joandro farany izao ny nohony aminareo izay mino an'Andriamanitra amin'ny alalany dia ilay nanangana azy tamin'ny maty ka nanome voninahitra azy mba iorena ny finoanareo sy ny fanantenanareo amin'Andriamanitra. Amen. Ny fanontaniana petraka amintsika kristianina dia hoe milaza antsika fa mino an'Andriamanitra manara-dian'i Kristy fa karazana fifandraisana toinona no fifandraisana ananantsika amin'Andriamanitra. Move isika tonga amin'ilay fiteny hoe olona matahotra an'Andriamanitra, io fitenitsika foana malagasy hoe mba matahora an'Andriamanitra. Inona ny ao ambadiky ny saintsika rehefa miteny an'izany hoe mba matahora an'Andriamanitra? Amin'ny teny frantsay hoe peur de Dieu ve sa crainte de Dieu. Tsy hitako ny manao azy amin'ny teny malagasy misy fahasamihafana io. Avoir peur de Dieu ou craindre Dieu. Izy amin'ireo no misy atsika. Tsara marena fa le hoe matahotra amin'ny heviny hoe peur dia matahotra an'io Andriamanitra io ianao satria sao dia ho daroany. Matahotra an'io Andriamanitra io ianao sao dia hisy lozanjo anao. Matahotra an'io Andriamanitra io ianao sao dia misy kapoka anakoho sao dia tsy mahazo fitahina. Io ny hevitry le peur. Izay ve le karazan'ny finoana hoe mba matahotra an'Andriamanitra iny olona iny noho ireo zavatra ireo. Zany hoe fifandraisana rapport de force zany no misy aminao sy Andriamanitra. Hoe enao zany ety ambany izy any ambony dia izy manindry ary dia tsy refesy mandidy manao zay tiany atao aminao. Dia izay zany le tahotra anananao. Fa le hoe tahotra anankiray indray le hoe crainte, avoir crainte de Dieu dia hafa mihitsy. Zany hoe amin'ny teny frantsay izy dia hoe nuancé kokoa. Zany hoe ao anatin'io crainte de Dieu io dia misy respect ao ambadika. Ohatra zao fitenitsika hoe la crainte nahoana re zany ohatra zao hoe ny tahotra ny ray aman-dreny. Hoe zanaka matahotra ny dada sy mamany, ny vady ny andany sy ny ankilany mifankatahotra, ny rangahy matahotra ny ramatoa, ramatoa matahotra ny rangahy. Ao ambadiky zany tahotra zany dia tsy tahotra ny tsindry na fanapara-pahefana fa tahotra ny fanajana.
ny texte anjaratsika eto zao de mampiseho tsara miavaka tsara ny mahasamihafa andro teny roa reo mba afahantsika mamaritra ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra. Voalaza eo amin'ny andiny ny faha 7 zao ny voalaza amin'ny andiny faha 7 hoe ary raha ilay tsy mizatavan'olona fa mitsara arak'izay asan'izy rehetra no atsoinareo hoe ray, zany hoe ray izy zany, dia mitondra tena ny fahatahorana, zany hoe fahatahorana mifototra miorina eo ambony ny fanajana ary ny fanajana miorina eo ambony ny fitiavana. Averiko fahatahorana miorina eo ambony ny fanajana ary fanajana miainga avy amin'ny fitiavana, satria hoe ray izy ary maharay azy no hatahorako azy, fa tsy hoe patronko izy de hatahorako. Tsy mitovy ny tahotra amina patron sy ny tahotra ny dada. Ny patron matahotra anao manaja ny teniny manaraka ny teniny sao sanatria tsy mandray karama amin'ny farany volana. Ny patron tsy maintsy piso lelaka ianao satria sao sanatria ianao ka tsy mahazo prime na koa mitady 19. Fa ny dada dia matahotra azy satria raiko nahitako masoandro ka hajaiko atapony lohako. Tsy mitovy zany le endriky le tahotra eto. Io no zavatra resahana eto amin'ny petera voalohany eto. Ka mitondra tena ianareo am'izany ozy izy amin'ny teny frantsay de conduisez-vous avec crainte pendant le temps de votre exil. Mazava bebe kokoa izy amin'ny teny frantsay, averiko amin'ny teny malagasy hoe mitondra tena amin'ny fahatahorana mandritry ny andro ny fivahiniananareo ety. Le fivahinianana tsy mazava tsara fa exil mihitsy ny tandrify. Inona ny antony ho azavaitsika eto zany? Ao amin'le teny hoe crainte, le tahotra amin'ny heviny hoe crainte dia voalaza eto amin'ny petera voalohany eto dia avy amin'ny teny grika io hoe phobo. Le phobo raha mahinao zany teny hoe phobo zany dia heninao ambadika zany hoe phobie. Ohatra zao anao hoe manana phobie na bibilava, manana phobie na vertige, manana phobie na mandeha sambo, fa misy traumatisme, misy zavatra tsaroanao, loza nahazo anao tamin'ny fahazazanao na tamin'ny fiainanao ka marqué anao mandrakakehitriny dia lasa miteraka phobie. Tsy mitovy amin'ila matahotra tsotra. Fa ny phobie zany tena ohatrany hoe tena lasa épidermique ozy izy ny teny vahiny. Fa eto dia tsy tahotra ny hoe sao sanatria misy loza hanjona na itotonan-javatra, fa tahotra sao sanatria toy ny hoe matahotra mafy sao dia ho arin'ny ao anay zany hoe raha ho an'olona mpifankaty ohatra dia matahotra mafy anao sao dia ho arin'ny ny filapananao, peur de perdre quelqu'un, na koa matahotra anao sao dia ho maty ho faty na isy loza anjony ny olona malalanao na ny akaiky ny fonao indrindra. Zany hoe tahotra mifandraika amin'ny fitiavana fa tsy tahotra mifandraika amin'ny horohoro samy hafa. Tahotra noho ny fitiavanao an'ilay zavatra, tahotra noho ianao miraiki-po, voilà. Ny raiki-po aminy dia matahotra mafy ianao mba tsy haravan'izany. Zay zany le tahotra resahana eto. Ankoatra zany le teny hoe tahotra eto koa na hoe crainte dia misy heviny atao hoe fanajana amin'ny teny fahiny izy dia hoe révérence. Hainareo zany révérence zany ohatran'ireny olona lay miondrika ohatra zao manoloana ny mpanjaka hoe trarantitra anao ry mpanjaka, révérence zany. Tahaka an'ilay hoe misy princesse na prince mandalo dia miondrika ohatra zao ny olona, révérence. Ka ny révérence maneo tahotra fa fanajana ho an'ilay olona zay raisinao fa manana fahefana moraly aminao. Ianao tsy hanao révérence amin'ny olona tsy hanananao ajany zany, fa matoana hoe iny ny mpanjaka dia miondrika ianao manao révérence dia satria manana fahefana aminao izy. Satria izy mpanjakanao, dikany hoe mpanjakanao dia satria izy manana fahefana aminao, ary le fahefana eto dia satria izy miahy anao, satria izy mikarakara anao, satria izy mitsinjo anao dia hanananao tahotra ka zay mahatonga anao manana révérence. Zany hoe ao ambadik'izay révérence na tahotra zay dia
ny fanananao admiration hoe miadmire azy ianao zareo nge reny fanana mpanao baolina na acteur reny vao mahita lay le olona ananany admiration azy de manao an'izao tanao le fiteny ohatr'zao le fihetsika ohatr'zao zany hoe tellement mahafinaritra anao le olona tellement tena hoe io zany entre guillemets presque idole na de tsy tokony isany zany aza dia manao révérence alohan'ilo satria ajainao tianao ary misy fahefana moraly aminao izay lay tahotra eto fa tsy tahotra miororo hoe aoka atsika hitondra tena amin'ny fahatahorana de mitondra tena amin'ny fahatahorana tsika tsy atsona hatahotra an'Andriamanitra satria sosanatria misy lozanjao tsika tsy miororo am'izany tsika fa tahotra ny vokatry ny fitiavana areo no mahasamy hafa atsika amin'ny devoly ny devoly ohatra dia matahotra an'Andriamanitra izy fa tsy manaja an'Andriamanitra ny devoly dia jereo tsara le demoniaka rehefa fanena am' Jesosy tonga de miororo avy andringrana sady va ianao ry Jesosy ry zanak'Andriamanitra ry zanaka tokan'Andriamanitra miororo izy fa tsy matahotra an Jesosy zany hoe tsy manaja azy tsy akohoka am jamais ny devoly anaiky akohoka eo am Jesosy fa matahotra ny heriny izy hoe potehany ty Jesosy tia zay de misy areo mampieritreritra be loatra ny kristianina ny mpino kristianina miororo amin'Andriamanitra fa tsy matahotra an'Andriamanitra be loatra isika no miororo amin'Andriamanitra fa tsy matahotra an'Andriamanitra le hoe tsy manaja zany na ny fomba fihetsikitsika mila mivavaka atsika fa manjary sao de tsy mahazo fitahina amin'Andriamanitra ataotsika hivavaka androany alady fa sao tsika tsy mahazo valom-bavaka mba mivavaha am'izay mivaha ny olanao mba manova tsy tahotra an'Andriamanitra zany tsy fanajana an'Andriamanitra zany fa horohoro an'Andriamanitra lasa biby fampitahora an'Andriamanitra lasa hery famoreta an'Andriamanitra ka tsy natsona ho am'izany tsika fa natsona ho amin'ny fanajana zany hoe fanajana mifototra amin'ny fitiavana profo zany matoa zany tsika miorohoro amin'Andriamanitra fa tsy manaja azy de midika zany fa tsy tia azy tsika zay na izy za zao dia tahotra no ananako par rapport ny patronko fa tsy fitiavana dans le sens hoe ananako fitiavana personnel no zany matoatsika matahotra miororo anatria an'Andriamanitra de tsy mbola tia azy tsika nefa dia mididy voalohany sady lehibe indrindra de tiavany zao Andriamanitra ao amin'ny fonao rehetra sy ny sainao rehetra ary ny fanahinao rehetra tsy tiany olombelona lay crainte de Dieu fa le peur de Dieu ny ezaka zany maro satria nahoana rehefa miteny hoe fa crainte ozy izy tsika na fanajana de misy fifandraisana ao ambadiky zany misy relation ary io relation io manelingelina atsika satria lafaka miditra ao anatin'ny fiainanao zany izy lafaka mi-intervenir ao anatin'ny fiainanao lafa misy fifandraisana lala ary manelingelina ny olona io izay ne mahatonga ny olona aleon'ny olona manompo sampotro zay manompo an'Andriamanitra donc mifantany napetrako aminareo de ty hoe matoa ny olona manompo sampy de satria maninona de satria izy mila force anankiray mahatsindry azy mahadomina azy fa izy tsy mila Andriamanitra hity azy sy hiditra ao amin'ny fiainany tsy ilainy zany satria manelingelina azy de zanao za manompo anao Andriamanitra fa aleoany fifandraisantsika fifandraisana patron sy mpiasa zany hoe ianao zany nataoko ilaiko hiaro ahy fotsiny na ianao zany nataoko ilaiko hikarakara fotsiny fa atreo anao tsy miditra lalina atsika anao tsy mifampiditra lalina izay no mahatonga ny olona manompo sampy noho hoe manompo an'Andriamanitra fa manompo an'Andriamanitra matsa nan'Andriamanitra relation d'amour miditra ao anatin'ny intimité anao miditra ao anatin'ny quotidien anao miditra ao anatin'ny proximité anao ary iny tsy tian'ny olona iny satria
manjary manelingelina azy izy. Ny Andriamanitsika dia Andriamanitra tsy te hijanona fotsiny, tsy tian'Andriamanitra mihitsy ny hoe fifandraisana rapport de force, fa fifandraisam-pitiavana no tadiavana. Ny révérence zay lazaintsika teo le fanajana dia nan'Andriamanitra tsy mba tsy zavatra imposena io, tsy zavatra terena io, tsy zavatra tereko masaka oatra volompijazy io, fa ny fomba natonga an'Andriamanitra ho ajainy olona, ho tiany olona, dia tamin'izy mihitsy manolotra ny tenany hanompo ny eto amin'izao tontolo zao dia manao karazana imposena foana hoe mba hajao aho, tanao fiteny olona fantatrao nga za, tsy fantatrao nga za, za ne ministre e, za ne président e, za ne gouverneur e, za ne député, hajao aho. Zany hoe fanajana imposé noho ny titre ananany, noho ny hery famoretana ananany, noho ny vola ananany, noho ny fahefana ananany, dia voatery aho manaja anao, sinon za écrasé par la suite. Zay zava-misy eto tany. Révérence par obligation, révérence par devoir, révérence par force. Fa ny Andriamanitra kosa dia révérence fruit de l'amour, révérence vokatry ny fitiavana. Zareo tsara reny mpifankaty reny le lehilahy mangatabady ny vadiny dia mandongalika izy dia avoaka ny peratra avy any amin'ny posiny dia hoe est-ce que tu veux m'épouser, vonany angatakava ianao, manao révérence satria babo, satria tiany ilay vadiny dia mandohalika eo anoloany izy. Zay le atao hoe révérence tadiavin'Andriamanitra, fa tsy le révérence hoe mody mandohalika eo anaty ain'Andriamanitra fa midomiko tapany andoherany, modimody mandohalika eo amin'Andriamanitra satria mitady fitahina, modimody mandohalika eo amin'Andriamanitra satria matahotra sao dia hiarany loza, mody mandohalika eo amin'Andriamanitra mba hialany ozona. Zany ny abetsahan'ny mpino am'izao. Natsara vela tsy tiany io Andriamanitra tompoiny io, fa tadiaviny fotsiny hoe hatreo ny fifandraisantsika. Fa ny révérence na ny tahotra n'Andriamanitra zay tadiaviny dia vokatry ny fitiavana. Ka raha n'Andriamanitra matoa izy ajaina, matoa izy ajainy zao tontolo zao, matoa izy na ny anjely manompo azy, dia tsy satria izy ny grand maître. Ny fanajana n'Andriamanitra tsy hoe noho izy mampatahotra, fa noho izy tia ary noho izy manompo. Zany hoe mpanjaka izy satria izy manompo ny olombelona. Roi serviteur, ozy izy misoratra masina. Un roi serviteur, mais pas un roi tahaka ny mpanjaka eto amin'izao tontolo zao, tompoina le lafina ny tongony ka sao dia mba manome sombotsombony kely rehefa avy eo. Filipiana toko 2:5 ka hatramin'ny 10 manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy. Filipiana toko 2:5 sy 10. Koa izany no nanandratan'Andriamanitra azy, Jesosy io zany, sy nanomezany azy ny anarana zay ambony noho ny anarana rehetra, mba ho amin'ny anaran'i Jesosy no andohalena ny lohalika rehetra, na ny any an-danitra, na ny etỳ tany, na ny any ambany tany. Fa maninona hoe nanandratany ny anarany ambony indrindra? Satria nofoanany tenany tamin'akany endriky ny mpanompo. Ary zany no nanandratana azy. Ny fanandratan'Andriamanitra ny olony dia ny olona izay mihetry, ny olona izay manompo ny rahalahiny no manam-boninahitra. Ianareo mangetaheta voninahitra io, ianareo tia voninahitra io, tsy ny fanitsakitsahanao ny madinika, tsy ny fanaovanao tsinitsinina ny kely, atao tohitra fiakarana no manam-boninahitra anareo. Fa raha teo hanana voninahitra dia manompo zay teo lehibe aminareo Jesosy dia aoka hanompo ny kely indrindra, satria izany no nataon'i Jesosy tamin'ny olona. Ny fanontaniana mipetraka koa eto dia hoe fa maninona no asaina anana révérence na anana tahotra n'Andriamanitra
tetiany olo ny mino fa maninona de mazava nlazainy texte teto hoe azay vakiko loha am'teny malagasy teo de aveo averiko am'le teny frantsay de ozy hoe mitondra tena amin'ny fahatahorana io le fahatahorana le révérence mandritry ny andro ny fivahinianana satria mpivahiny ity sika ozy izy petera amin'ny teny frantsay izy a manome piste de réflexion kokoa manao hoe pendant le temps de votre exil le fivahinianana zany exil intéressant be le expression exil mampatsiaro ahy ny zanak'Israely fony izy babo exilé tany Babylone izy am'zany ohatra ry Daniel sy ireo namany telo lahy Sadraka Mesaka Abednego dia manao ahoana izy ireo tsy nanaiky ny ankohoka miresaka révérence tsika teo anolohan'ny mpanjaka izy rehefa nasaina ny tsofina ny anjomara ka iakohoka amin'ny sary vongana satria tsy manaiky izy ny ao nare zany ny ampandefitra ny finoany no ny toerana zay nananany eo koa zany tiry avako misy mantsy ny olona mahay manaja an'Andriamanitra izy milaza sy manaja an'Andriamanitra rehefa tsy manohitohina ny tombotsoany sy ny toerany fa rehefa tonga eo amin'ilay tombotsoany de vitany ny mivadika sy mamadika ny convictionany sy ny finoany satria noho ny toerany io koa le izy ny olona tena matahotra an'Andriamanitra zany hoe am'le heviny lazaintsika aloha ery olona manaja an'Andriamanitra na koa hoe tia an'Andriamanitra na koa hoe manana révérence amin'Andriamanitra dia tsy olona miatsara velatsy fotsiny fa tena vonina hatraminy hoe na dia misy riska ahavoazany amin'ny tombotsoany aza dia eo ny pirofo hoe ambony aminy io finoany io no ny mety tombotsoany zany hoe tsy manao révérence noho ny tombotsoa misy koa matsy zany mody eo masonao izy de mody hoe tompoko salama tompoko manajanao tsefo fary apony any izy ho pareny no ataony satria izy sorena aminao ary rehefa ny tombotsoany voaketika dia mivadika aminao izy fa le révérence eto de révérence fidèle satria ambony aminy io tompony io tantarany Daniela Sadraka sy Mesaka no atsarovako an'izany no koventsika ho intègre loyal amin'Andriamanitra ary mijoro amin'ny conviction anatsika naiza ny tontolo sy ny toerana sy ny circonstance misy atsika indrindrandrindra raha sanatrika voatohitohina ny finoatsika mbola mahajoro ve ny vanim-potoana inatsika ankehitriny zao ry afako dia vanim-potoana sarotra vanim-potoana ny atao hoe déchristianisation ary ny tena loza aza dia zao hoe toa miandany fampitambatra daholo ny zao rehetra zao ifanohitra ny finoana kristianina ny challenge na ny défi miandry-atsika dia ahoana ny afahantsika mijoro ary miaina ny finoatsika manoloana ny zavatra misy ankehitriny mbola mahajoro ve ny mino sa mivarotra ny fizokiany sa ve mivarotra ny fanany manoloana ny vola amin'ny rarakopana manoloana ny voninahitra ampanantenaina azy ka mamadika ilay Andriamanitra zay inoany eto dia milaza ny soratra masina hoe ny fanajana sy ny tahotra an'Andriamanitra na ny fitiavana an'Andriamanitra eto izy dia tsy tahotra fotsiny am'izao fa miorina eo ambony ny fanantenana anankiray dia ny fitsanganana amin'ny maty ny fitsanganana Kristy tamin'ny maty io no loharano iorenan'ny fanantenantsika no zany ny olona izay mahavita mampandefitra ny mahapino azy noho ny tombotsoany dia midika fa latsaka ambany aminy izany mahapino azy zany no io zay very no tombotsoa io mazava be ne zany e ahoana moa fitenitsika malagasy ifidy any ve de fidin'ny jola n'est-ce pas donc matoa anao namela ny conviction anao amin'ny mahapino anao
fa ity zavatra ray tena no raisanao dia mazava zany fa araka lazany soratra sanandre misy ny arenanao no misy ny fonao any am'izay misy ny arenanao no misy ny fonao fa ho an'ny olona zay tena tia ary tena latsaka ao anatiny zany révérence na fitiavany na fanajany an'ilay Andriamanitra zay tiany zay vao inoany tsy ndriko tsara raha tafalatsaka lalina ao anatiny ilay révérence dans le sens tiany zay vao inoany ny aloha ny finoako dia miorona ambon'ny fitiavana za tsy minomino foana natao hoe minomino foana amiko tsy mitovy amin'ny définition ny olona natao hoe minomino foana amin'ny olona dia hoe ena ve dia minomino an'izany Jesosy nareo zany croyance zany fomba fiteniny zany za tsy minomino foana fa miany finoako miorona ambon'ny fitiavana satria tiako izy dia mino azy aho sanafy zany fa tsy terenao hino azy aho nefa ny fitiavako azy tsy ao ao tsy ao tsy finoany zany amiko satria na ny devoly tahaka zany na ny devoly tsy tahaka zany zafady ny devoly mino fisian'Andriamanitra matahotra an'Andriamanitra fa tsy tia an'Andriamanitra afaka mitady olona oatra zany Andriamanitra am'izao andro zao olona tia azy fa tsy hoe olona mino azy tsy ilain'Andriamanitra ny olona mino azy ny devoly koa dia mba mino azy fa moa tiava ianao resy-mona Petera zanaky Jaona moa tiava ianao intelo izy nanontany an'izany matoa ny didy voalohany sady lehibe indrindra ao amin'ny didy folo ao amin'ny didiny lalàna zafady dia tiavany Jehovahandriamanitra ao amin'ny fonao rehetra sy ny sainao rehetra fitiavana ka tsisy dikany ny finonao tsisy dikany ny hafanamponao tsisy dikany ny fahazotoana mivavaka raha tsy tia azy ianao ary ny fitiavana tsy atendromolotra fa arak'izay voalaza rehetrarehetra teo zay samiary mandinika mo tiava ianao vonahitra ny eo an'Andriamanitra zay aza hatramin'ny taloha indrindra ka ho azy mandrakizay mavaksika saotra Jesosy eny amin'ny teninao n'ity marana ity miantso anay tokoa ianao hoe moa tianao va izahay sao dia finoana miorona ambony tahotra finoana miorona ambony horohoro fa tsy finoana miorona ambony fitiavana ny misy aty anatinay saotra ny amin'ny famoaza-tsaina sy ny fanairanao anay indray amin'ity alahady maraina ity nidera ny laza ny voninahitra atolotra ianao rery any zay fanao hatramin'ny taloha indrindra ka ho anao mandrakizay amen samita in'Andriamanitra mirary alahady finaritra ho atsika manakavy amin'ny herin'iray toy izao raha sitrapon'Andriamanitra ela mato